sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izoantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izoantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, sy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iaranao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fanira. Faly manolotra fiarabana ho antsika rehetra. Raha ny tokony ho izy dia mankalaza ny alahady faraiky amin'ny telopolo tsotra mandavataona isika androany. Fa fantatsika tsara fa anio alahady voalohany volana Novambra dia fankalazana ny olo-masina rehetra. Noho izany dia manasantsika ny fiangonana mba hitodika amin'Andriamanitra ka hanandratra vavaka miaraka amin'ireo olo-masina rehetra efa sambatra mandrakizay any an-danitra ka mivavaka ho antsika ihany koa. Tandrignesantsika ny vakiteny voalohany nalaina tamin'ny boky fanambarana ny soratan'ny Masinda Joany. Izao Joany dia nahita anjely iray hafa niakatra avy amin'ny fiposan'ny masoandro, nitanany fitobok'Andriamanitra velona ary niantso mafy an'ireo anjely efatra nasaina hanimba ny tany aman-dranomasina nanao hoe: aza manimba ny tany na ny ranomasina na ny hazo mandra-panisinay fitomboka eo amin'ny andrin'ny mpanompon'Andriamantsika. Ary reko ny isan'izay voaisy fitomboka tamin'ny fokony Israely rehetra ka 4,400 sy 1 hetsy izy. Nanaraka izany dia nahita vahoaka be tsy azon'olona isaina ao avy amin'ny firenena rehetra sy ny foko-pirenena ary ny fanjakana mba amin'ny samihafa fiteny rehetra. Nitsangana teo anoloan'ny seza fiandrianana sy ny zanak'ondry, ny akanjo fotsy sy ny tana sampandrofia. Niantso tamin'ny femahery izy ireo nanao hoe: an'Andriamanitra izay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana sy ny zanak'ondry ny famonjena. Dia nitsangana nanodidina ny seza fiandrianana sy ireo antiday ary ny zava-mananaina efatra, ny anjely rehetra, ka niankohoka teo anoloan'ny seza fiandrianana. Nitsoaka an'Andriamanitra nanao hoe: Amen. An'Andriamanitra mandrakizay ny dera mamboninahitra, ny fahendrena mampakasitrana, ny aja mampahefana ary ny hery. Tamin'izany ny iray tamin'ireo antiday nanao tamiko hoe: iza moa ireo miakanjo fotsy ary avy aiza no miaviany? Dia hoy navaliko azy: ianao ny mahalala tompoko. Ary hoy izy tamiko: ireo no avy tamin'ny fampijaliana lehibe, nanasa sy nanadio ny akanjony tamin'ny rany zanak'ondry. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra.
aokaisika ifaly iravo anome voninahitra azy tompo aokaisika ifaly iravo anome voninahitra azy tompo nanolona zy ambony ranomasina sy nampitoetra azy ambony ny rano asofino iakatra ny vohitry ny tompo ary iza no itsorantoerana masina izay madio talana sy izay mazava fo ary izay tsy manakina fanahy amy samby aokaisika ifaly iravo anome voninahitra azy tompo aokaisika ifaly iravo anome voninahitra azy tompo izay tsy ganina mitakaniafa azotrano avy amy tompo izy ahazo famarinana avy amin'Andriamanitra ilay Andriamanitra mpamonjy azy izany vahoakany izay mikaroka azy mikaroka ny tavan'Andriamanitry Jakoba ianareo varavarana andrao ny takao iandra ianareo varavara-pagola aokaisika ifaly iravo anome voninahitra azy tompo aokaisika ifaly iravo anome voninahitra azy tompo ny mpanjaka ny voninahitra iditrao fa izay mpanjaka ny voninahitra io ny tompo mahery tsy resiresena ny tompo tsy resiresena miniady nanareo varavarana andrao ny tatao miandray anareo varavara-pagola ny mpanjaka ny voninahitra iditreo fa izy mpanjaka ny voninahitra io aokaisika ifaly iravo anome voninahitra azy tompo aokaisika ifaly iravo anome voninahitra azy tompo tompo Andriamanitra tompony tafidra eny izy no mpanjaka ny voninahitra ny bahary raintsika sy Kristy mpanjaka ny fanahy mpanamasina omeo voninahitra aokaisika ifaly iravo anome voninahitra azy tompo aokaisika ifaly iravo anome voninahitra azy tompo vaky teny masina faharoa taratasy voalohany masindajoany apôstôly ry ava malala endre tia be ny fitiavan'Andriamanitra antsika amin'ny antsoany antsika hoe zanak'Andriamanitra sady tena zanany tokoa isika fa izao tontolo izao no tsy mahalala antsika dia noho izy tsy mahalala azy
Ry ava-malala, zanak'Andriamanitra isika ankehitriny, nefa mbola tsy naseho izay ho tena toetrantsika. Fa amin'ny andro ampisehoana izany, dia fatantsika fa anahaka azy isika satria ahita azy araka ny tena toetrany. Izay rehetra manana izany fanantenana izany ao aminy, dia manadio ny tenany mba ho madio tahaka azy. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Talanite volana zanare andine Alleluia Alleluia Chapitre 5. Voyant les foules, il gravit la montagne. Et quand il fut assis, ses disciples s'approchèrent de lui. Et prenant la parole, il les enseignait en disant : Heureux ceux qui ont une âme de pauvre, car le royaume des cieux est à eux. Heureux les doux, car ils posséderont la terre. Heureux les affligés, car ils seront consolés. Heureux les affamés et assoiffés de la justice, car ils seront rassasiés. Heureux les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde. Heureux les cœurs purs, car ils verront Dieu. Heureux les artisans de paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Heureux les persécutés pour la justice, car le royaume des cieux est à eux. Heureux êtes-vous quand on vous insultera, qu'on vous persécutera, et qu'on dira faussement contre vous toutes sortes d'infamies à cause de moi. Soyez dans la joie et l'allégresse, car votre récompense sera grande dans les cieux. Ry kristianina havana, marina isaky ny isan'andro dia maro ny olo-masina ankalazaina hitasika amin'ny calendrier, ary fantatrasika koa, ary ny vakiteny voalohany dia manantitrantitra an'izay fa maro no vovonzy, ny antony dia tokana i Jesoa no tonga eto anivosika nanolotra ny ainy dia hamonjy asika, ary Andriamanitra dia sy nahary asika ho amin'ny fahafatesana, amin'ny fahalovana, fa nahary asika ho amin'ny fiainana, ary fiainana feno sambarana ao aminy, no ariny hitovy endrika aminy tsika, ka ny fitoviana endrika aminy dia ny fiombonana aminy, ary zay fiombonana aminy zay ny tena fiainana, ary zay no naharin'Andriamanitra asika, zay no vocation sika ziaby zay mba iombona amin'Andriamanitra, ary zay no naharin'Andriamanitra asika, ary zay no ankalazaisika amin'izao voalohan'ny volana novambra izao, Toussaint osika fetin'ny olo-masina rehetra, fankalazana manetriketrika, ary izay no ambaran'ireo tenin'Andriamanitra amintsika androany, fandindra moa ny vakiteny voalohany izay mitantara fa nandresy tokoa i Kristy, ary nomen'Andriamanitra ny fahasoavana isika, ary iombona amin'ny tanteraka, ary idera sy anome voninahitra an'Andriamanitra, ary tahaka ny anjely, ary zay ny dikany masina ataosika amin'ny fankalazana ny Eukaristia, satria raha sika mahalala fa ny Eukaristia
dia fisantarana an'izay fiombonana any an-danitra izay, ary izay ny dikany hoe communion, fiombonana amin'ny Jesosy an'Andresy, ary dia efa misantatra sahady an'izay fiainana ao amin'Andriamanitra izay isika. Ary dia izay no ambaran'ny Masindahy Joany amin'ny vakiteny faharoa amin'ny taratasiny Masindahy Joany, ahita an'Andriamanitra araky ny tena toetrany isika, ary dia izay ny fahasambarana ho antsika, sambatra ny madio fo fa ahita an'Andriamanitra izy. Naverimberina matetika izay nandritra n'iny JMJ, ary toizasika ho alalinina fa ny fahadiovan'ny fosika no ahafahasika miombona tanteraka amin'Andriamanitra. Ary izay raha teo no ambaran'ny evanjely amintsika, matoa ny Eglizy amin'izao fankalazana ny olo-masina izao, dia manome atsika anireo fahasambarana valo, dia misy antony manokana anankitelo, ary izay no antosaterisika ho fampianarana lehibe ho ansika. Voalohany zany, araky ny lazaisika teo, dia noharian'Andriamanitra amin'ny fahasambarana isika, ary ny fahasambarana ho isika dia ny fiombonana amin'Andriamanitra. Ka ny faharoa ary matoa manolotra anireo asambarana valo ireo ary ny Eglizy, sady mahatsiaro ny fampianaran'i Jesosy tany an-tendrombohitra atserovana ihany koa nanoloran'ny Andriamanitra tamin'i Moizy ny teny folo, ny dity folo zany, fa teny folo moa izy nanorena n'Andriamanitra ny vahoakany. Ka ny vahoakan'ny Andriamanitra dia ilay vahoaka voafidy izay any an-danitra mankalaza azy, ary dia an'olo-masina izay ny vahoaka n'Andriamanitra izay. Ary isika no ny batemy resisika, dia araky ny lazaisika teo, dia mandray miombona sahady, mandray an'Andriamanitra isika, raisin'Andriamanitra koa isika ka miombona aminy, dia hoentiny any amin'ny fiainana mandrakizay. Ary dia izay ny asambarana, ary dia izay ny vahoaka n'Andriamanitra izay, ary mivelona ny asambarana. Fa ny tena fampianarana tiako ampitaina amintsika ary amin'izao isika mankalaza ny olo-masina izao, dia ireo asambarana ireo, ary sy hoe toetra fananana, satria matetika moa isika raha mieritreritra hoe fahasambarana dia zavatra ananana izany, sambatra ny manambola, sambatra ny manana trano, sambatra ny manana voiture. Sy izay ny tena sambarana, fa ny fahasambarana ambaran'ireto fampianaran'i Jesosy mampasiaro ny teny folo, nanorena n'Andriamanitra ny vahoakany, dia fahasambarana manambara toe-piainana, sambatra araky ny voalazan'i Jesosy eto ny mahantra ampanahy, toe-piainana zay mahantra ampanahy, satria sy mifeno mirearea sy feno avonavina na mieritreritra an'izao, fa feno fanaitretena, feno fitokisana an'Andriamanitra. Ary zay fitokisana an'Andriamanitra zay no mahasambatra ka ahafahana miditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Zay fanjakan'Andriamanitra zay no lanitra aionenany ireo olo-masina. Ary dia izay koa ny ambarany hoe sambatra izay nona sy mangaitaheta fahamarinana. Toe-panahy zany, mivelona ny fahamarinana, mampanjaka ny rariny sy ny hisiny. Ka raha mampanjaka ny rariny sy ny hisiny ianao, dia araky ny voalaza teo, dia hovoky izy, satria sambatra ny manodidina azy sy ny fanapotika, sy ao anatin'ny erisetra, fa anatin'ny fandaminana zay manko ny fahamarinana, anatin'ny fitadiavana ny rariny mandrakariva, fitadiavana ny hisiny, ary dia miezaka mandrakariva ampanjaka ny filaminana, ary dia ao anatin'ny fifanankalozan-kevitra. Ka noho izany hovoky izy, hovoky asambarana, satria matetika ireo anatin'ny erisetra sy ny fanapotehana ny hafa, ao anatin'ny fangalarana, ao anatin'ny fitapitaka, dia ho lasa rano ihany ireny, ho lasa fasika ireny, ho potika ireny. Ka izay indrindra ny fahasambarana, toe-panahy ananana, dia toe-panahy mikasaka mandrakariva ny rariny sy ny hisiny, sambatra ny mamindra fo,
fa amindrana fo izy ary ahita an'Andriamanitra. Ary zay tokoa ary efa manomana sahady isika amin'izany afatra izany fa ny famindrapo de toetra n'Andriamanitra tokoa, ary izay no mahatonga antsika araky ny afatra ny Papa mankalaza ny taony zobily ny famindrapo. Ary dia ny famindrapo zany hoe ny toetranao no ampitainao amin'ny hafa ary mandray ny hafa ianao araky ny maizy azy. Ka raha izay ny fiainatsika dia irindra ary lamina ary dia hitoetra ao anatin'ny fiadanana isika ary ifamindra fo isika, zany hoe ifamela heloka toy izay ifanapotika ifanarasy dia miezaka ifanasara ka hitady ny soimbonana ary atramin'ny fanazana ny tontolo iainana amin'izay. Ary dia irindra sara tokoa ny fiainatsika ary raha mirindra ny fiainatsika de fa izay ny lanitra vao ary de fa santarisika eto zay sambatra nyty fihavanana ho izy soa fa antsoina hoe zanak'Andriamanitra izy sy mahagaga moa izany fa izay tokoa izy soa matoa nanolotra ny ainy teo amin'ny hazo fizaliana izy de ampiavana antsika amin'Andriamanitra, ampiavana antsika samy olombelona, ampiavana antsika amin'ny tontolo manodidina antsika, io tontolo iainantsika io. Ary dia izay ny mahazanak'Andriamanitra antsika ary dia arak'izay voalaza zay dia sy fananana io fa toim-piainana ary dia izay ny manambara fa mahay mampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro tokoa isika, sy misy efitrefitra sy resaka fosiny fa fiainana ary ny finoana ary ny finoana zary fiainana. Sambatra ny madio fo fa ahita an'Andriamanitra izy ary dia izay tokoa fantatra sika fa io fosika io sy lay tova ho isika averimberisika matetika sy lay tova no no ambara eto fa lay mahatsikasika tokoa. Ka raha madio ny fiainatsika zay le hoe mampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro dia fiainana zanak'Andriamanitra isika ary dia fiainana misy an'Andriamanitra ary dia izay ny lanitra ka mahita an'Andriamanitra isika. Sambatra ny miaritra ny fanezena no ny rariny fa ireo fa azy ireo ny fanjakan'ny lanitra ary dia izay tokoa ary araky ny lazaisika teo sy maintsy mizoro ho vavolombelona isika toe-piainasika ny fiainasika io no anambarasika ny mahazanak'Andriamanitra isika sy ny teny manahitra fa ny atao no mahasarika ary dia mampiditra sika rehetrarehetra ao amin'ny fiainana sy tany malemy anorenam-pangady izay fiainana asambarana amin'Andriamanitra izay. Ka izay no mahatonga an'ilay fahasambarana farany hoe trambatra ianareo raha tevatevaina sy enjena ary ampangaina lainga amin'ny rasy rehetra no ny amiko mifalia sy miravoa fa lehibe ny valisoanareo any an-danitra ary dia izay no valisoan'ireo olo-masina masina satria ao amin'Andriamanitra. Izay ny fahamasinana ry kristianina havana dia nitoetra ao amin'Andriamanitra ary raha misy ary firalisoa sy vavaka atao de mba isika rehetrarehetra tokoa ary ho ao amin'Andriamanitra, iravoravo ao amin'Andriamanitra miaraka amin'ireo olo-masina isika. Ry Jesosy zokinay io ambarana ao aminay androany ary ny lalam-piainana izay afana miombona amin'ireo olo-masina. Nomenao an'ireo olo-masina izahay ho modely aminay ny velona n'ireo asambarana nampianarinao izy ireo toetra nananao raha teo ireo ka ampio ary zahay ombao ny fahasoavanao mba hivelona ny fahamarinana adio fo ary sy ataotra izy oro vavolombelona ampanjaka ny rariny sy isiny ho pitory ny fihavanana ary mpivelona ny fihavanana amin'ny toerana rehetra misy anay. Aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy Fanahy Masina. Amen.
sakyo kami entakafarina ny fanaiko kami banzina nilanitra nilanitro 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 miomia mifaliritany amandanitra ero andriamanitra amen alleluia intuitabenyanani cenini azeni falli miramiran'izy ireny arireo fanomponjana ary mirandava fenoara vonana lalava rilanitro rilanitro